Comité André Mamonjy Arson miandraikitra ny rotsym-piarina atao amin'ny département innovation, recherche et développement atao amin'ny fiarina. Mifantoka amin'ny fampiroboroboana seha-piarina stratéjika ny département ERD. Ampandrosoana ara-sosialy sy ara-toe-karena ny faritra iray na maromaro mikasika ny sehatra iray. Voalohany, famantarana ireo sehatra manana fahafahana iroborobo ara-toe-karena ho ana faritra iray eto Madagasikara. Faharoa, fametrahana paikady aingana sy mahomby hanamafisina ny rotsym-piarian'ny sehatra na vokatra iray. Fahatelo, mampitombo ny fiaraha-miombina antoka stratéjika miaraka amin'ireo indostria matianina ao anatin'ny sehatra voafaritra. Ny tanjona dia ampitomboana ireo tombony ara-sosialy sy toe-karena ho an'ireo vondron'olona mifandray amin'izay. Mitohy hatrany ny asa mifandray amin'ny rotsym-piarina amin'izao fotoana hiatrehana ny valanaretina Covid-19 izao. Isan'izany, famantarana ireo sehatra afaka miroborobo manokana manoloana ny Covid-19, huile essentielle fambolena artemisia na ireo volo manatanjaka ny hery fiarovana. Manome toerana manokana ny vokatra mampiroborobo ny famokarana sy fanidinana eto an-toerana. Ny fantsifana ny vokatra malagasy hiatrehana ny fidiny sisy tany. Fanatanjahana ny seha-piarina stratéjika hanomanana ny aorian'ny Covid. Famposoana ho matianina sy manaraka ny vanin'ny andro ny sehatra ahafahana miatrika ny fifaninanana eo amin'ny tsena nasionaly sy iraisam-pirenena.